Dia am-pifaliana indray ry havana malala no hitsidihana antsika rehetra any an-tokantrano any. Manonona ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitahian'Andriamanitra ary ny fahatsarany hatrany. Tso-drano foana moa no hanombohantsika ny fiarahana dia izany dia ho tanteraka manokana eo amin'ny fiainanao. Tenin'Andriamanitra fohy Teny raim-bava ary mino aho fa hisy fiantraikany amintsika tsirairay avy. Tara faharoa toko fahafito andininy faha 14 manao hoe, Raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako no avy hanetry tena, hivavaka, hitady ny tavako, hiala amin'ny ratsy fanaony, dia hihaino any an-danitra ary hanasitrana ny taniny. Ry havana malala, iza moa izay hoe olon'Andriamanitra izay? Ny olon'Andriamanitra dia tsy ny olona rehetrarehetra, fa ny olona izay nanapa-kevitra hanolotra ny fiainany manokana ho an'i Jesoa Kristy ary nibebaka manokana niala tamin'ny fahotany ary dia nitodika tanteraka tamin'Andriamanitra ary dia miaraka amin'Andriamanitra, mankatò an'Andriamanitra, Izay ilay hoe olon'Andriamanitra. Izany hoe ny firenentsika dia manana ny fanalahidiny manokana ahasitany sy ahafaka azy. Dia miainga amin'ireo olon'Andriamanitra ireo. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe, Raha ny oloko izay nantsoina tamin'ny anarako. Izany hoe, raha nantsoina tamin'ny anaran'Andriamanitra ianao, nanolotra ny fiainanao an'i Jesoa Kristy ianao, raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako no avy hanetry tena, matoa ny tenin'Andriamanitra miteny hoe ho avy hanetry tena, betsaka izany ny tsy manetry tena amin'ny olon'Andriamanitra, le oloko araka ny tenin'Andriamanitra hoe raha ny oloko, misy ny tsy manetry tena, ny fanetren-tena ry havana dia tsy zavatra tenenina amin'ny vava hoe ampanetren-tena lehibe izany no andraisako fitenenana eto, fa ny fanetren-tena dia tena toe-po any anaty. Raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako no avy hanetry tena, mihevitra ny hafa ho ambony noho ny tena, fanetren-tena izany, tsy mizaozao, fanetren-tena izany. Raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako no avy hanetry tena, hivavaka, hitady ny tavako, tena rehefa mivavaka, rehefa mitady an'Andriamanitra dia tena mitady an'Andriamanitra amin'ny fontsika rehetra. Araka ny tenin'Andriamanitra hoe ny fo torotoro sy mangorakoraka tsy mba ataon'Andriamanitra tsinontsinona, fa tena mitady an'Andriamanitra amin'ny fontsika rehetra. Raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako no avy hanetry tena, hivavaka, hitady ny tavako, hiala amin'ny ratsy fanaony. Matoa ny tenin'Andriamanitra miteny hoe hiala amin'ny ratsy fanaony, misy ratsy fanaontsika kristiana ange mampisy fiantraikany eo amin'ny firenena e! Mahatonga ny firenena harary e! Inona izay ratsy fanao izay? Mety hoe fifanenjehana eo amintsika samy kristiana, ka mety ho alaim-panahy ianao hoe ny fiangonanao ihany no mety, ny fiangonanao ihany niakatra any an-danitra. Tsia ry havana malala a! Hoy ny tenin'Andriamanitra, Raha ny oloko izay nantsoiny amin'ny anarako no avy hanetry tena, hivavaka hitady ny tavako, hiala amin'ny ratsy fanaony. Izany ny ratsy fanao izany. Manaratsy fiangonana hafa. Tsy ry havana tsy hoe rehefa tsy mitovy aminao na mitovy amin'ny aminà ny fiangonana anankiray dia tsy izy. Tsy ry havana. Raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako hoy tenin'Andriamanitra no any ho avy hanetry tena hitady ny tavako, hivavaka hitady ny tavako, hiala amin'ny ratsy fanaony dia hihaino any an-danitra aho. Izany hoe Ny fanalahidy izany, raha tiantsika ny ho inoan'Andriamanitra, dia andao hanetry tena, andao tena hivavaka, andao hiala amin'ny ratsy fanao, andao hifankatia, andao hifandray tanana ry kristianina ô! Raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako no avy hanetry tena, hivavaka, hitady ny tava, hiala amin'ny ratsy fanaony, dia hihaino any an-danitra ka hanasitrana ny taniny. Izany hoe ara-panahy ny zavatra rehetra. Raha tiantsika ho sitrana ny firenentsika, ry havana malala, dia izay no dingana aloha. Fa tsy avy hatrany tonga dia hoe sitrano ny firenenay, nefa isika tsy manetry tena, nefa isika tsy miala amin'ny ratsy fanao, nefa isika tsy tena mitady an'Andriamanitra amin'ny fontsika rehetra. Fa izany rehetra izany dia hisy fiantraikany lehibe eto amin'ity firenentsika ity. Izay no fampaherezana fohy. Ary dia tononina amin'ny anaran'i Jesoa Kristy fa ho tahiana anie Madagasikara, ho tahiana anie Madagasikara, ho tahiana anie Madagasikara. Voninahitra ho an'Andriamanitra dia mandra-pitafa indray ho antsika rehetra.